Fa firenena maneratany manana ny tanjaka ara-toekarena amin'izao ny firenena sinoa. Efa anjakan'ny sinoa avokoa ny tsena fifanakalozana maneratany. Miainga ho azihatra ny Etazonia mandalo ao Eropa. Kontinanta efa nahitana sinoa manjato ny taona ihany koa ny eto Afrika. Ary itondran'ny sinoa ny traikefany amin'ny fanarenana toekarena. En effet, Madagascar est très riche en ressources naturelles et aussi en ressources humaines. Si la situation devient stable et la politique adéquate, je crois que Madagascar a de grandes potentialités pour développer rapidement. Et actuellement, Madagascar est en train de sortir de cette crise de transition et de démarrer une nouvelle phase de redressement économique. Et la Chine souhaite bien accompagner Madagascar dans son redressement économique et à renforcer davantage la coopération globale dans tous les domaines avec Madagascar. Et cela aussi, c'est dans l'intérêt du peuple malgache et du peuple chinois. Isan'ny toerana saika hita manerana ny firenena eratany ka hitana sinoa ny Chinatown. Ny Chinatown izay toerana manokana indrindran'ireo mpifindramonina sinoa indrindra ireo mifantoka amin'ny asambarotra. Ahitana ny Chinatown ny firenena mandroso indrindra toa ny New York Etats-Unis. Ahitana endrika Chinatown ihany koa ao Paris. Ny firenena andalam-pandrosoana toy ny Inde, firenena afrikana toy ny Senegal, Nosy Maurice etỳ amin'ny ranomasimbe indianina mandroso amin'ny lafiny toekarena. Tsy latsadanja ihany koa Madagasikara satria dia manana izay endrika Chinatown izay ihany koa eto an-drenivohitra dia ny eto Beoririka izany. Saika mitovy avokoa ny endriky ny Chinatown maneratany. Ahitana toeram-pivarotana isan-karazany toy ny toeram-pivarotan-damba, fitaovana ilaina amin'ny fiainana andavanandro, ny fitaovana mandeha amin'ny herinaratra, toerana fisakafoanana mampiavaka azy amin'ny tsena rehetra. Raha tsy ny sinoa ny tompon'ny toeram-pivarotana rehetra dia ny sinoa no mitantana ny ankamaroany ny toeram-pivarotana amin'ny Chinatown. Endrika mampiavaka ny Chinatown maneratany faharoa ny fahaizan'ireo sinoa manambatra ny foto-drafitra sahonenany ka mampifandray mampiasa ny faritra rehetra faran'izay kely indrindra ho toeram-pivarotana na toeram-ponenana. Ho an'ny eto an-drenivohitra, toerana faran'izay mahasarika ny mpiantsena indrindra fa ny vehivavy ny eto Beoririka. Vita sinoa ary afaran'ireo mpandrara sinoa manokana avy any Chine ireo entana rehetra ireo. Ny tombontsoa izany a, eny, araka ny ohatrany hoe mahazatra ny olona rehetra aty amin'ny sinoa, misy prix de gros dia misy ohatrohatr'izay. Dia amin'ny alalan'iny izany ny olona no mandeha mivantana aty satria maro koa mbola mivarotra na eto toerana any amin'ny province. Dia manararoatra kely izy a, mihevitra an'ilay prix izany eo amin'ilay resaka prix foana izany ny olona amin'ny ankapobeany. Saika mandritra ny herinandro ankoatra ny andro alahady, mivoatra ny ireo toeram-pivarotana sinoa eto Beoririka. Tsy voatery ny sinoa no mitazona ny toeram-pivarotana eto fa misy ihany koa ireo mandrara maleo tena malagasy manao fantrano ary misimisy azy ireo efa manafatra manokana ny entana midiny avy any Chine fa tsy mandalo amin'ireo mpandrara sinoa eto an-toerany. Ny ankamaroan'ny sinoa mitantana toeram-pivarotana eto Beoririka ihany koa dia ireo sinoa vaovao ary mampiasa ny teny mandarin. Ny ankamaroan'izy ireo dia tsy mbola mahay teny malagasy tsara na izany aza nambaran'ireo mpiasa malagasy fa tsy olana ny fifaneraserana ary afaka miresaka amin'ny alalan'ny fihetsika. Amin'ny ankapobeany aloha matoa hoe ndroborobo le asan'ny sinoa eto amin'ny fivarotana dia sura fa mahay mifandray amin'olona rehetra zareo. Tsy dia hitako hoe inona ny difficulté kokoa hatreto aloha. Maro ihany koa ny feo mandeha mikasika ny fifampitondrana misy amin'ny mpandrara sinoa sy ny mpiasa malagasy. Nambaran'ireo mpiasa fa milamina amin'ny ankapobeny ny asa indrindra fa amin'ireo sinoa. Za izany a mpanao resaka papier administrative dia en même temps koa rehefa hoe arakaraka ny asa rehetra mahavela ilay izy rehefa hoe hifotoranao ohatra ny asa rehetra. Amin'ny ankapobeany izy mahafandray amin'ny ankizy rehetra. Moa rehefa mpampiasa hoantana an'ilay mpampiasa sy ilay mpiasa foana izany e, rehefa mety foana ilay tadin-dokanga dia safa foana. Fa ankoatra ny asa miforona maro eto amin'ny tsenan'ny Beoririka, manana toerana amin'ny toekarena ihany koa ny Chinatown noho izay ivitoerana ifianareseran'ny mpivarotra sy ny mpividy izay. Antony voalohany mahasarika ny mpiantsena eto amin'ny tsenan'ny sinoa
ny visinireo entana maro mivondrona amin'ny toerana iray. Kelika koa moa izany ny fotoana lany amin'ny fivezivezena. Ny voalohany indrindra ny antony tena hitako hoe mahasarika ny olona mankaty dia indrindra indrindra dia be da be ny nouveauté izany. Nouveauté zavatra mora, be da be izany zavatra vita Thaïlande, vita Sinoa. Dia eo koa moa ny mpitsangatsangana, mpijeretana rehetrarehetra isan-karazany. Izay ny hitako tena hoe mahasarika ny olona, mora ilay zavatra dia nefa ny qualité koa ao. Ny magasin koa moa izany tena tsara karakara ny tompony tsirairay. Izay mbola mivarotra. Dia izay mahatonga anay mankaty dia mbola mitady tombony. Ianao hoe mahita hoe tsara ilay nisy ny fivarotana sinoa eto amintsika eto Antananarivo? Tsara ka mahavonjy izany. Inona tena tompony ozy ianao? Afaka maka ity izay dia mandeha mivarotra any amin'ny provinsy. Dia mahazo tombony. Tena hoe tombony aloha dia tena hoe izy izany tena hoe mahavonjy ny olona e. Izay ilay hoe lafo loatra ny an'ny vita eropeana, ny frantsay. Dia mitafina izay zao ary dia mitafina anazy. Ary lehibe indrindra ny famaroany entana maro isan-karazany amin'ny vidiny samihafa. Mifanaraka amin'ny volan'ny tsirairay izy. Hita eto Beoririka ireo entana sinoa izay efa manaraka ny sokajy avy any an-toerana ary mametra ny vidiny arakaraka ny kalitao. Afaka misafidy ny entana arakaraka ny fidiram-bolan'ny tsirairay izy ny isan-tokantrano. Aty izany ohatra ny hoe mba mitividina kely ilay prix-n'ilay izy no ny any amin'ny karazana entana ohatra hoe misy tany amin'ny Thaïlande dia aty amin'ny sinoa izy no mandeha. Aty izany mitovy ihany ny qualité an'ilay entana nefa fa mitovitovy izany. Ohatra ny hoe mba mirarirary ilay vidina entana sinoa moa ilay mateza aloha izy dia tena hoe mateza fa ilay izy mbola mirarirary izany ilay vidiny. Dia izay mampatonga anay mazoto mankaty. Izy aloha mahay mandray dia mba misy mampihena prizy rehefa hanina. Ady varotra ianao dia mampihena izy. Manana ny anjara toerana lehibe amin'ny toekarenan'ny firenena malagasy manontolo ny tsenan'ny Beoririka. Maro ireo mpivarotra avy amin'ny lafivalon'ny nosy no maka entana amin'ny ambongadiny eto na fitafiana io na fitaovana fampiasan-dakozia io na kilalao ary amatsiana ny tsena manerana ny nosy mihitsy. Maro ihany koa ireo asan'ny forona noho ny firoborobon'ny tsena eto Beoririka izay nafahan'ireo vehivavy very asa aman-jatony noho ny fikatsoana ny orinasa hafakaba vokatry ny krizy napiditra vola ho an'ny tokantranony. Tio ny isan'andro tato anatin'ny 25 taona miomana monjy ny asany i rakotondra anala Celestin kapiteny tsambo fanjonoany Celestin ary ny ofana manokana na teto an-toerana na tany Chine sy manana traikefa amataonany maro amin'ny asa fanjonoana an-dranomasina. Na eo aza ny tsy maintsy fanajan'ny fotoana amonjen'ny asany tsy nataon'ny Celestin ambanin-javatra ny fiarahany amin'ireo ankonany. Fiainana ato an-trano aloha dia sady lany vavy satria tsy eo izy a dia sady miezaka ny tena mamonjy ny tsy fisiny eo a dia tsy miasa mahavehivavy ny tena. Tsy maintsy miara-misakafo amin'ny vadiny sy ny zanany vavy izy ary avy eo manome sakafo sy manara-masony biby ompiany izay efa zary toy ny mpiaramonina mihitsy. Ampolo maro ireo vola malala ompiany Celestin ary mandraikitra ny fanomezana sakafo azy ireo izy raha tsy hoe mandritra ny fotoana isana any an-dranomasina anga. Toraka izany ihany koa ny biby hafa rehetra izay ompiany ary arahin'ny maso tsirairay ny fitombony sy ny fahasalamany. Ilay kidy koa mena. Mamonjy ny toeram-piasany amin'ny alalan'ny taxi be avy eo i Celestin izay nitondra tao anatin'ny fahatsorana ny fiainana ary tsy nisy ahafantarana azy ety ivelany fa izy no kapiteny tsambo fanjonoana isan'ny manana traikefa indrindra ao amin'ny orinasa sinoa Somapêche. Ny taona 1987 no niditra ny asa voalohany amin'ny matatsambo tsotra azy tato amin'ity orinasa fanjonoana ity izay nitondra ny anarany SMP tamin'izany andro izany i Celestin Rakotondranaly. Nisy araika amin'ny 30 ny sambon'ny orinasa tamin'izay fotoana izay. Voatendro kapiteny tsambo fanjonoana izy ny taona 1989 rehefa avy nanaraka fiofanana nandritra ny 6 months tany Japon. Toy ny orinasa fanjonoana rehetra nefa niaran'ny krizy ihany koa ny orinasa niasany nanomboka ny taona 7 arivo izay mbola notantany ny mpandraharaha japonais.
Ny taona valo amby roa arivo dia efa ny enina roambin'ny folo sisa ny sambony orinasa afaka nanjono. Ny taona valo amby roa arivo no raisiny sinoa ny fitantanana ary miova ho CNFC ny anaran'ny orinasa. Tamin'ny 2004 jusqu'à 2007 teo eo angamba raha tsy diso za nisy krizy nandalo teto amin'le fitantanana jono teto Madagasikara, dia tafiditra tao anatin'izay ny orinasa somapesy tamin'ny andron'ny japonais zany. De tafiditra tao anaty lavaka moa ry zareo dia tsy nahita zay zavatra tokony ho amahana an'ilay olana. Dia zay no nampatonga anazy na me an'ilay fitantanana tany amin'ny orinasa sinoa CNFC tamin'izany fotoana. 2008 zany ry zareo no nanomboka efa nametra-pialana voalohany, dia nipasiany any amin'ny orinasa sinoa CNFC le fitantanana ny orinasa somapesy. Ny taona folo amby roa arivo no niatsara ny vokatry ny fanjonoana ary niatsara ihany koa ny fanondranana izany tany ivelany. Marobe le zavatra hita hoe misongadina tamin'ny fitantanana nataon'ny ry zareo sinoa, satria na eo amin'ny lafiny fitantanana zany na eo amin'ny lafiny fanarana ny lalàna ny fanjonoana, dia anisan'ny azo atao hoe manara-penitra ry zareo satria manaraka ny lalàna ny jono. Izy raha teo moa manaraka ny kalitaon'ny vokatra satria izy anisan'ny mandefa vokatra any ivelany, dia tsy maintsy manara-dalàna an'le lalàna misy eto Madagasikara ry zareo. Dia eo amin'ny lafiny aty anaty sambo moa ry zareo tena anisan'ny sarotiny eo amin'ny lafiny sécurité. Dia azo atao hoe ary fomba daholo moa ny fitaovana ampiasain-dry zareo, dia sarotiny ry zareo amin'ny izay lafiny sécurité izay. Amin'izao fotoana izao, kapiteny tsambo valo ambin'ny folo ao amin'ny somapêche, malagasy valo, sinoa valo ary indonesianina roa. Nisy ihany koa ny fampiakarana fahobeny karaha manimpiasa ny taona folo amby roa arivo taoriany ny fitombon'ny vokatra. Amin'ny maha-orinasa sinoa ny somapêche, olana voalohana ao ny serasera noho ny tsy fitovian'ny fiteny. Indraindray moa tsy maintsy misy any le tsy fitovian-kevitra sy tsy fitovian'ny fomba firesahana, misy mihitsy zay satria ry zareo moa misy mahay teny gasy kely ihany ny sasany, misy moa tsy mahay teny vazaha, misy miteny sinoa, dia somary manano sarotra ihany le izy, fa tsy maintsy miezaka izahay no miara-mifampiresaka amin'ry zareo. Dia zara teo moa zany efa manomboka mifandray, manomboka mianatra an'le teny sinoa, dia tsy maintsy miezaka manatsara an'le fiaraha-miasa foana. Mandeha vetrany eto ny baikimoana raha vao tsy mifanaraka ny teny na teknika aza no atao, dia tsy mipetraka ny olana fa mandeha tsara ny afatra. Ny taona telo ambin'ny folo amby roa arivo teo azy dia nahasoamby vaovao miisa enina nampitondraina ny anarana Zovany Somapêche. Ny taona telo ambin'ny folo amby roa arivo sambo isan'ny arifomba indrindra ampiasaina eto Madagasikara ireto sambo vaovao ampiasain'ny Somapêche ireto. Tanjo nefa napetraka ny orinasa ny fanofanana ireo tatsambo rehetra na ny vaovao na ireo efa teo aloha. Manaraka tanteraka ny fenitra amin'ny sehatry ny jono an-dranomasina eto Madagasikara ihany koa ny Somapêche. Tout d'abord, c'est par des gestes simples, parce que nous sommes tous travaillés dans le cale, donc on peut se faire comprendre facilement. Et après, j'ai commencé à apprendre quelques malgaches. Et pour les autres aussi, ils commencent à apprendre un peu de chinois, donc c'est plus facile pour nous se faire comprendre. Fambola izany eto mahajanga ihany isika amin'ity fanadihadiana ity. Ankoatra ny varotra, ny fandraisam-bahiny ary ny sehatry ny jono an-dranomasina, tsy mitsamitombo ihany koa ireo orinasa sinoa no miditra amin'ny sehatry ny fanodinana sy fanondranana akora fototra izay maro amin'ny faritra iny. Ho an'ity Perle Trade izay tantanany sinoa-pia vaovao, dia ny sehatry ny fanondranana rafi ilaina anaovana tao zavatra sy fanaka ny Chine no ifantohan'ny asany. Zao koa 2007 tsy mahay be zany. Ny tena azo hoe sy mahay io. Tena gasy? Ny jamahoso mahay io ba.
Aloha amne amne mananzale. Sami asa na mananzale. Misim sefo book. Book polonse book surata sunua. Nambon. Waz, nous avons dit manuka ni Madagascar non ni faitan fa mura smafnata ni meramesa Malagas. Veivav Malagasy roa amby 20 no miasa amin'ny orinasa Pearl Trade. Isan'izany ny fanjaniana Victoria. Efatra ny zanako. Ianao ve mahita afaka manampy anao fiainanao tokantrano dia miasa amin'ny ratsy? Tena manampy betsaka anakahy tokoa ka. Ny vadinao miasa? Miasa ny vady. Dia ankoatran'ny hoe ino avy zao ny lafiny sosialy omen'ny orinasa anareo zany zao? Zay mahazo. Mahazo sem de mahazo knaps. Ianao ve mahita hoe azo eritreritra hoe mahafa-po ihany le amin'izay lafiny sosialy zay fa misy mbola angatahana na mahafa-po anao ka. Ny ankamaroireo vehivavy dia mamela fianakaviana iray manontolo noho ny tsy fahatombana ny fidiram-bola ao tokantrano intsonina andritra ny krizy. Manomboka maraina ny asa eto ary hatramin'ny hariva. Mitombo kosa ny fotoana fiasana rehefa maro ny komandy voaray na rehefa fotoana fandefasana entana mihitsy azy. Mizarazara asa ireo vehivavy manomboka amin'ny fanangonana ireo vokatra rafia. Eo ihany koa ireo manavaka ny vokatra tsara sy ny ratsy. Ireo vokatra tsara avy eo no alahatra sy diovina namorana ny fitondrana azy. Rehefa voafantana tsara sy voalahatra ireo vokatra dia hoentina eto amin'n'ity masinin'ity ho atambatra anaty gony andranana azy any Chine. Fitaovana ary fomba manomboka eto no miasa fa tsy misy tanana intsony. Efa manana ny fiahiana ara-tsosialy feno ireto mpiasa ireto sy ny zanany. Manampy ana ny fiainako mihitsy ilay asa rafia. Sosialy omen'ny orinasa anareo? Mahazo knaps sa dia mahazo sem. Azo velomana tsara ny asana? Eny, azo velomana tsara ny asa. Ary le patronay koa zany tena mahafinaritra be miara-miasa aminazy. Tsotra be izy, azo fampiresahana raha misy problema. Ohatran'izany aloha. Dahoana misy fampiresahanareo nareo sono misy mpandikateny zay tompoko. Iny mpandikateny. Manampy ny asa rafia raha nambaran'ireo renim-pianakaviana indrindra fa saika niaran'ny vokatra tsy ny krizy avokoa izy ireo ny asan'ireo renim-pianakaviana. Hiazo an'ny sangoji Chine afaka andro vitsy ireo rafia ireo ary anaovana satroka sy teniny. Any andro any volana izany malala mety ho tonga eto Madagasikara ary amidy amin'ny Malagasy etsy biorisika indray izany satroka rafia izany izay avy any sangoji. Raha saika nahitana firoborobo ny fandrarahana sinoa avokoa ny Taotoliary sy Majanga dia tsy latsa-danja amin'izany ny eto Tomasina izay isany voafaritra ara-tantara na fiantsonany sinoa voalohany tany amin'ny mandita ny taona 1878 tany. Fotoana nahatongavan'izy ireo voalohany teto Madagasikara. Toy ny faritra rehetra manera ranomosy ihany koa dia saika nifantoka tamin'ny asam-barotra ireto mpandraharaha sinoa ireto. Isan'izany ny mpitantana ity tranombarotra eto Tomasina ity misana ny fanafarana fitaovana matihany nampiasaina amin'ny trano fisakafoanana sy fanaovana mofo, ny fitaovana elektronika ary taotrano izy. Disons au niveau de l'activité, les activités des Chinois. En général, les Chinois d'ici sont plutôt dans le commerce, dans l'importation et exportation. I Andriamatoa Mihigny izay sinoa miasa amin'ity tranombarotra ity dia efa taranaka fahatelo amin'ireo sinoa voalohany nigadona teto Madagasikara. Nambarany fa tsy manana olana tamin'ny Malagasy sy ny fianakaviany ary ireo mpiara-miasa aminy hatramin'izay taona maro izay. Resaka sosialy aloha il y a pas de souci. Les Chinois, la plupart du temps, ils sont très, comment dire ça, très sociables avec les Malgaches. D'ailleurs, pareil pour les Malgaches, les Chinois. On est plutôt, comment dire ça, on se sent même plus la différence entre Malgaches et Chinois. Ny razambeny kosa no safidy nipetraka teto Tomasina raha ny fanazavany.
les fêtes sont marchés. Donc, tu es au casse, ça te le bazar, enfin, gars. Oui. La troisième génération, ils avaient toi, depuis le grand-père qui vient de Chine. Bon, je ne sais pas de Kangzhou. Mon père est né ici. Et donc, moi, je suis déjà un peu métissé. En fait, ma mère, elle est 75% chinois et 25% malgache. À côté de Fandarane, ton métier, tu as pu voir ton étude. L'amener à une ferme et tant à la tamir au Malagas marche, mais à sa one. Ils ont zanni Paul les fanes à titre, la dit un peu le ton. C'est le devant la ratam snou à tamze. Rani ferran amzerolo à tamze, sinon il faut dire un zerouet Madagascar. À tamze le de ti à salam que tu m'as été soulan. C'est ti. C'est qu'à Rauto ni fandiniana sini. Ni retraite de tout un petit café, un petit café, gassian et l'une fienne. Rajin d'Andina Farayo, ni Totico, Natibola Mitana, Tigam le Fantanino, et om le fumba inetan razan, sin omni fumba ni omni ferramun, de toim tout un petit café gassian. Fati de way Manaïrna Lotazan, nous le ferranam zaru. Cela te dit de la vivre au tonnetif à Yopita Yankyu de Miss Nichan Fivre au tonnaf, Tantana Nasun Yankyu, et Fanzaton Tonnetif en Gavin Tito et Thomas Nare Fataran et Fakil Yankyu, il est tout Ita Tikirit, Panga di Rovtovana Yelen Amnifian en Davanan de Zuru, Tsaran Firan, Ujo Pesa Malagas, Zefania Saté Tonture la Mutani Fulton en Cameroun. Et Fa Falombi Fulton en Nesaktatom Nishno. Amanouana Zan, Utonui, Ambiance Zan, Bermessam Snoozan. Tena mafinatra ny miara-miasa amina sinoa satria efa niasa kely tamin'ny gasy aho dia avy eo niasa tamin'ny sinoa fa misy fahasamihafana ny mahasamihafa azy a be dia be ny zavatra avantazy amieny ianao ampianariny ianao na zavatra tsy hainao ary dia izay no hitako hoe anisany hoe mampivoatra kokoa zany hoe zavatra mbola tsy nataonao nefa ampianariny ianao tsy dia manana olana loatra zany amin'ny sinoa na fiainana atao ampiasana na amin'ny fiteny zany no misy olana kely satria tsy mahiteny sinoa fa comprendre ihany zay lazainy indraindray ary zareo manome fotoana ihany ianarana fa mifanojo amin'ilay fiasana zany dia tsy miarange miasa moloa zany voalohany fa rehefa malalaka dia ay ihany manamboatra anazy. Fa isan'ny marika hafantarana ny fidiran'ireo mpandrara sinoa amin'ny sehatra ara-toekarena eto Madagasikara ihany koa. Ny fametrahana ireo foto-drafitra salehibe toy ny hôtely lehibe manara-penitra ary fantatazana maneran-tany. Izany ny hôtely Avelin Pandore eto Mamory Ivato. Tena mampiavaka amin'ny Pandore BDB amin'izay hoe Pandore izay a dia cadre aloha voalohany indrindra ny tena mampiavaka anazy satria cadre tena tsara be mihitsy a dia sady afaka anaovana pointe de tente izy vao foatra weekend iny amin'ny famihana ohatr'izany a dia ankoatran'izay ihany koa chinois mitantana anazy a dia ny restaurant chinois ny tena mampiavaka anay. Ny hôtely Pandore eto Madagasikara izay ratsa mangaika an'ireo hôtely Pandore paritaka ny Chine ny taona 8 arivo no vitany hôtely. Raha vao miresaka voalohan'ny hôtely Pandore isika dia mbia ho an-tsaina avy hatrany ireo vila 450 trano mihaja ary saika nandraisan'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana indray anjara tamin'ny fionana antampon'ireo firenena amin'ny teny frantsay sy ny firenena eo anivon'ny vondrona afrikana ny taona 5 arivo. Miavaka dia miavaka ilay foto-drafitra satria ity ilay atao hoe 54 villa présidentielle la taloha izay novaina ho complexe hôtelier dia noho izany a ny chambre sy ny villa dia royalement meublé. Amin'izao fotoana izao efa miodina tanteraka ny hôtely ary efa mandray mpanjifa na vahiny io na malagasy. Fa tsy efitrano fandraisam-bahiny ihany no hita eto amin'ny hôtely Pandore fa ahitana ihany koa toeram-pisakafoanana na restaurant Avolenta. Na dia ireo sakafo tena mampiavaka ny sinoa aza no arosoanao hoe dia natao any daholobe ny saran'ny sakafo ary maro ny malagasy no tonga eto an-toerana na rehefa sakafo atoandro io na rehefa andro fety. Misy dobo filomanosana lehibe ihany koa ny eto amin'ny restaurant Le Pandore ary mandray ireo rehetra te hiala voly rehefa andro tsy fiasana mbola amin'ny sarany mirary ho an'ny malagasy ihany koa. Rehefa misakafo buffet eto amin'ny trano fisakafoanana azy ianao rehefa faran'ny herinandro dia mbola mahazo fidirana maimaim-poana amin'ireo dobo filomanosana ireo.
eo anilany eo ihany koa ny toerana filalaovana tenisy, eo ihany koa ireo efitrano lehibe filanonana ho an'ny rehetra. Mandray na fivoriana lehibe, na fetim-pianakaviana, na fionana manokana eo amin'ny sampinamana aza ny Pont d'Or. Efitra maro mifanaraka amin'ny filan'ny mpanjifa no hita eto. Ny tanjona eto dia ampiana tanteraka ny rivotra ny Chine na dia eto Madagasikara aza ilay mpanjifa. Tena objectif anay dia publika aloha ny tena objectif anay indrindrindra, fa mao hoe restaurant chinois hôtel chinois anazy dia be dia be ihany koa chinois tonga eto Madagasikara. Fa albe mahita hoe misy an'izao voitravitra zao eto Madagasikara, dia tsambaka an'izany koa nefa ny ohatrany ny Américain sy ny ohatran'izany tonga ety mitazany hoe ohatra an'izao zao ny ohatrohatra izao zany ny any Chine any, raha ohatra izy mbola tsy tany Chine dia afaka manontany izy ety mahita hoe ohatra izao zany, dia mahafinaritra be zareo mahatramin'izay dia afa-po foana tamin'ny zavatra dia ety. Zay mihitsy zany tena tanjonareo ampiseho an'ilay Chine eto Madagasikara? Izay indrindra mihitsy ny hoe hitondra hoe ohatrany ahoana izany rivotra any Chine izany, raha vao tonga ety amin'ny hôtel Pont d'Or dia hita hoe hay ohatra izao zany ny any Chine any, hay ohatra izao ny décoration sy ny ohatrany dia hitanareo ety daholo izany rehetra any. Tsy ny eto an-drenivohitra ihany fa efa mahasarika ireo mpandraharaha sinoa ihany koa ny mananganatra ny fandraisam-bahiny avolenta lehibe any amin'ny faritra. Izanyizany ohatra ny Victoria Beach Hotel eto amin'ny tanàna ny Thomasy ity, izay minitra vitsimonja miala ny serana mpiaramanidina. Raha vao miditra eto amin'ny faritry ny hôtely ianao dia talanjona amin'ny fijoalajoala ny fodidrafitrasa. Eo alohan'ny trano lehibe no misy ny dobo filomanosana lehibe, ary eo akaikiny ny filomanosana ho an'ny ankizy izay sady misy ny jet d'eau ihany koa. Hita eto avokoa ny efitra tadiavin'ny mpanjifa, na ny efitra mahazatra, na ny ho an'ny fianakaviana io na ilay antsoina hoe suite. Efa misy ny haingo sy ny fahaiza-manao sinoa rehetra amin'ny fanamboarana trano manan-kaja tahaka izao. Dans cet hôtel, on peut dire qu'il y en a environ 40 chambres et une salle où on peut aussi dîner, ça veut dire la salle de restaurant, où on peut aussi faire une salle de meeting. Et aussi à dehors, il y a une terrasse où on peut faire des buffets qui peut peut-être environ 200 à 300 personnes. Et même la salle de restaurant aussi, 200 à 400 personnes. Parce qu'ils trouvent qu'au Ramadan, on peut dire, il y a plus de gens qui aiment faire des meetings, des fêtes de mariage, des cérémonies comme ça. Fampisambola lehibe izay nambaran'ny mpandraharaha sinoa fa ahafahana manatsara ny tanàna Thomasina sy ampandrosoana ny fizahantany eto Madagasikara. Nambaran'ny mpandraharaha-pitantana ihany koa fa ny akanton'ny tanàna sy ny moron-dranomasina tao Thomasina no nasarika azy ho ao amin'ny toerana. Pense que Tamatave est un bon endroit avec un beau climat et une bonne mer. Ce ne sera pas un problème d'attirer plus de clients que de l'extérieur ou de l'intérieur. Tsy ny atao androany fa nanialla azy dia mampitola gaga ny akanton'ny toerana ary mova tsy toereny any Las Vegas ireny, nefa dia eto Thomasina sika.